Manum kanietsk, un pavitchkan ipkamban amni antuku tim ma manera nanus, nanwe redynamisation izan. Ni tim ma varajan, nu nitchatam nizan, ni alarubi lasateu, ten alasur, tadbovo, avechan. Vur la nunana de nyakuna lasura, nipkachka tim ma varajan, ni alarubi lasateu, nyachkanietski atsunizirewe redynamisation. Ntalka izan, ni député tim ma varajan, jeri ranjiambulain, nuchun ni brau politik, aitana sul babambawoka tim ma sasatsasan, irobentanan, iropanulsen, ni distim, ni komtim, ar ni fuktim a varajan. Tanzona lehibe amin'izao redynamisation izao ny famerenana ny herin'ny antoko ary ny fisokafana amin'izay mitovy jery amin'ny antoko tim. Fotoana lehibe anankiray ho an'ny eto amintsika navaradrano izay raha tsika nafantatra taovinandreny fionana de fionambena tao amin'ny andeha baipasy a de hoe hidy nanao an'izay resaka redynamisation. Ny district sy ny faritra rehetrarehetra ny efa hitantsika rehetrarehetra ny natao tany Tamatavy, Vatondrazaka, Fianakatsoa, Majunga dia andro amin'ny moa izany dia eto amin'ny district ny Vakatrano no anaovana an'izay dia ho fanomboana ny andro any fa mbola itohy isaky ny commune sy ny fokontany izany no anaovana an'izay redynamisation izay eto amin'ny district ny Vakatrano dia efa manentana sady ny mpikambana rehetrarehetra amin'ny antokotiky Madagasikara izay tsy tonga eto androany satria atao hoe ireo ben'ny tanàna sy olom-boafidy rehetrarehetra mpanolotsaina sy ireo antenne rehetrarehetra eto amin'ny commune enina ambin'ny folo Vakatrano zany no matsona anomana an'izay redynamisation sy fidinana eny fotony izay zany ato ato. Nandritra ity fionana ity dia mbola nanamafy ny antoko tim fa tsy andray anjara amin'ny fifidianana loholona ka nampitandrina ireo olom-boafidy alaim-panahy hiditra amin'izany. Marina fa miisa telopolo eo ireo olom-boafidy tim ao Avaratrano.